Esao. Miarahaba antsika rehetra rehetra mpikarenjy amin'izao maraina mahafinaritra izao a. Maraina mbola jenijejina kely a. Maraina mahafinaritra nefa na izany na izany satria dia aty amin'ny toerana hafa mihitsy indray a no hitondrana anao amin'ity andro androany ity. Aiza ary izay hozy izy ianao? Aiza no misy an'ity tetezana kely ity? Dia aseho anao ny tontolo manodidina dia fantatrao hoe aiza. Hay ve ianao re taorianako tao e? Resy Salama? mivoaka kely avy tany an-tanimboly tany aho. Fa ny Hay! miarahaba antsika rehetra ihany koa dia aterina ihany ny fiarahabana sy ny firarian-tsoa amin'ity andro alakamisy ity. Izay indrindra. Dia irariana fahasalamana foana ho antsika rehetra. Vokatra be ny saonjo e! Tena izy daholo kay any ambadika any kay tamboly daholo. Tamboly daholo any ambadibadika rehetra rehetra. Ie, tamboly daholo ny any ambadika rehetra rehetra any. Vetivety. Zao. Ah, sady misy lalana zany any, mbola tanàna be ihany koa ny any ambadika rehetra rehetra any. Any e, any mbola, oy, vokatra reto ny saonjo, vokatra ny akondro, vokatra ny karazana ravim-bomanga sy ny rehetra rehetra iny a. Ao anatin'ny fahavokaran'ny zava-maitso tokoa aloha izany amin'izao oranorana rehetra rehetra izao. Katsaka ihany koa. Ah, ny rano mikoriana. Ohatran'ny hoe any, ohatran'ny hoe aiza moa izany tsika ry Noré izao? Any amin'iny mandraka rehetra rehetra iny. Fa tsy lavitra akory ny hitondrana anao fa eto Antananarivo sy ny manodidina. Aiza ary ô? Ety amin'ny feno anandrano. Ireny izao ny anandrano ireny. Ireny tsy anandrano a! Ireny ny anandrano Ho an'izay ireny. mbola tsy nahita anandrano naniry dia ireny anandrano ireo. Ireny ny anandrano. Madio tsara izy izao satria ety amoron'itony misy canal kely itony. Mahafinaritra e! Ho an'izay efa mahafantatra dia afaka mandefa ao anaty commentaire ao. Ho an'izay mbola tsy mahafantatra dia mbola tsy hiteny mihitsy izay fa mba avelanay koa ianareo hiasa saina kely hoe aiza ary ity toerana ity a! Azo anaovana clip tsara mihitsy ho an'ny mpanakanto. Ndao! Ndao e! Ie. Misy fanontaniana ihany koa ao amin'ny pejy Facebook hoe nanahoana ny Saint Valentin, nanahoana ny tontolo androm-pitiavanao ny omaly, dia tapitra omaly ve ny fifankatiavana sa mbola tohizana amin'ity andro androany Nanahoana izao ny endriny Ndao aly? ramose a! Nanaona izao ny Saint Valentin nareo? Saint Valentin anay ve? Zay nga mankalaza an'izany. Fa maninona no tsy mankalaza an'izany e? Zay nge zao ny lamaody e! Ah ka satria tsy manara-damaody sady tsy hitako koa hoe ankalazaina amin'ny fomba ahoana e! Tsy haiko hoe ahoana izany ny ankalazako an'io satria handefa mozika mafy be aho dia mandeha. Za zao nahita ny fomba nankalazana anazy omaly. Inona? Nijery baolina. Nijery baolina ianao? Ie, Hay. satria isaky ny, ary tena tato ho ato mihitsy izay a, isaky ny Saint Valentin dia mandeha foana moa ilay baolina ilay Champions League ity e. Dia ny anahy izao ohatr'izay no nankalazako anazy hoe mijery baolina. Mety izany e. Mety daholo Samy izany manana ny rehetra rehetra fomba izany fa nankalazana vazivazy anazy iray izany isika an-dalana. rehetra dia zarao ao anatin'ny commentaire ao anatin'ny pejy ao a, hoe inona avy ny zavatra nataonareo omaly. Dia mbola hitohizana ve ilay izy androany? Asakasakareo aloha fa Asiana resaka kely ihany mahakasika ny toetry ny andro izay mbola ao anatin'ny herika manifinify raha ho an'ny eto Antananarivo. Ny any faritra Atsinanana mbola mitohy ny ora-mikija ary misy ihany koa moa izany fiakaran-drano ao anatin'izany. Misy ny fifanomezan-tanana sy ny fifanampiana mba ho fifamonjena moa izany satria misy ireo faritra hoe tena misy rano tanteraka mihitsy dia mila mailomailo kely isika rehetra izany. Ie, nampiako an'izay vaovao an'i Mialy izay ihany, misy tangoron-drahona ao andrefandrefan'ny. Canal de Mozambique ao dia mety ahiana ny fiforonan'izay ho rivo-doza moa izany dia efa izao sady isika dia efa entanina mba samy hiomankomana an'izay raha hoe sanatria tokoa ka hivadika rivo-doza ilay izy. Ie, dia samia miomana e, dia samia mailo ihany koa fa izay tsara fiomanana hoa tsy ho tapohan'ny loza, hoy ilay fitenintsika Malagasy izay. Aiza amin'izay ary tsika e? Ah, migodàna ery reto izany arabe izany. Hono e? Ary io a. Misopapa kely. Misopapa ny olona ary. Misopapa kely a, iny rocade ny Arivo iny, iny mivoaka any amin'ny RN7 izy izany izao eto. Dia rehefa tonga ary aloha ary a, dia RN2. Dia aiza ny mankany amin'ny RNB? Verina mankany. Aiza mankany amin'ny RNB rap rehetra rehetra. Verina mankany. Ie, rehefa mandeha amin'ity ianao dia misy ny vitesse hajaina ao anatin'izay a. Dia misy ihany koa moa izany ny lalana natokana ho an'ny mpandeha tongotra mba hisian'ny filaminana, izay moa izany maha rocade ny rocade a. Misy ny vitesse mila hajaina. Dia mirindra tsara Firy ary ihany ilay koa. vitesse? Ha? Firy ary ilay vitesse? Firy ary? Tsy latsaka ny 50. Tsy latsaka ny 50 kilometatra isan'ora izany ny vitesse-tsika, ny hafainganam-pandeha rehefa mandalo an'izany rocade izany. Rocade Ambohimahitsy, hoy Safidiny Avo Dina. Misy soratra entina hanampiana an'ireo izay tsy salama io amin'ny vata fahitalavitra io, ireo fivarotam-panafody izay mivoha mandra-pahatonga ny amin'ny faha-17 ny volana febroary, satria dia somary ilaharana ihany koa. Ie, bonjour. Ilaharana ihany koa amin'izao ny fivarotam-panafody no izay hoe aretina kely miseho isan-karazany indray, dia eo ihany ny fikafika sy ny ady gasy fa aza adino manantona mpitsabo. Sa ahoana hoy ianao? Izay indrindra. Inona moa ilay misy fomba fiteny izay? Misy fomba fiteny hoe ahoana? Aloha na za koa ary anisan'le ao anatin'le jenjinjenjina kely. Zany? Aleo ihany manantona mpitsabo ka. Aleo misoroka toy izay mitsabo. Ie, aleo misoroka mihitsy ny toy izay mitsabo. Nasandratra anjara, ouay aty amin'ny Rocade Ambohimahitsy. Eny retsy, nomena idée any mahafinaritra foana ny fandaharana. Françoise Nenifara, kokoa an'ilay vadiko lasa niasa dia ho an'i Zo Lalaina, Zo sy Lalaina mijery Malagasy TV io. Ambohimahitsy e, kopa-tanana ho amin'i Soa sy Harenasoa mijery Malagasy TV ao an-trano. Maso Andrino mandefa an'izay, Miary vola Razanabahiny, raha tontolo andro mahafinaritra ho antsika rehetra. Itsy e, inona ary itsy ry Noré? Io anisan'ny tanàna mahafinaritra kely io. Eny ny Akamasoa. Ie. Misy fotoana isika mbola hidina ifotony andeha hikarenjeny ihany koa hahafantatra ny zava-mitranga eny a. Dia mba tetetezintsika ity Antananarivo ity e. Mbola ho avy ihany moa izany ny anjaran'ny faritra fa aleo milamina dia aleo misesy. Ie, fa atoro antsika ihany izao rehefa tonga eto amin'ny rond point eto tsika dia mizara roa mihitsy ilay tanàna. Ataoko hoe mizara efatra kay moa izany satria raha mijery ny ato ankavia antsika tsika izany izao dia misy an'i Soamanandrariny. Ny avy ato ankavia? Ie, miakatra mankany Mahazo any iny. Raha ato amin'ny ankavanana dia Ambohimahitsy. Miakatra mankany Ambohimangakely any izy iny. Dia ny eny ampita moa izany ahitantsika ny Akamasoa, dia ny any ampitan'ny ampitany ihany koa torak'izay ihany. Mbola Soamanandrariny daholo iny tapany ambony iny. Ie, dia kopa-tanana ho antsika rehetra rehetra any amin'izay faritra voalazan'i Noré izay a. Dia mirary tontolo andro mahafinaritra e! Tsy mba nankalaza Saint Valentin izany fa isan'andro ny anay fetin'ny mpifankatia e! Mirary soa ho anareo mianadahy hoy Claudia Claudia. Raha ny fankalazana Saint Valentin aloha dia tsy hiteny fa tsy nandeha fa samy nanao solo. Kopa-tanana ho an'ny. Sitrany solo zany ny azy. Kopa-tanana kely ho an'ny. Rodin, Lydia, Mamisoa ary Mitia mikonokona hianatra io, zay fa mazotoa nareo menadahy, sandrato ny antsika e, miantso Rajoelison a no mandefa an'izay. Ie, ampatsiahivina ihany aloha fa faha-15 ny volana febroary amin'ity andro anio ity a, manararaotra ihany koa manao kopa-tanana sy manao firarian-tsoa ho an'ireo izay manana tsingerin-taona ho amin'ity andro anio ity. Kopa-tanana ho an'ny le mpanaraka antsika tsy tapak'iny anniversaire ny omaly. I Finaritra Randriamanantena. Ay! Ie, dia irariana soa foana. Coucou be a, dia aza adino ny gâteau anay. Na omaly ary ilay izy mbola tsy tara izany raha atao hohaniny anio a. Eto ny rond point. Eto ny rond point ny Ambohimahitsy. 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 Eh, Ambohimangakely. Ihany miakatra mankany Ambohimangakely. Eh, Ie, fa eto aloha izany mbola Ambohimahitsy isika eto. Manoro lalana ihany koa mba tsy ho very izay rehetra mino Azy fa hanana ny fiainana mandrakizay. Minoa fotsiny ihany. Ie, raha ny zotra mandalo ety dia ny 144. Eto izany ny faran'ny bus, eto ny fiantsonan'ny bus. Dia ny bus mandalo eto koa ahitantsika ny bus io moa izany izay zotra alaina avy eny Andravoahangy izy io. Dia mandalo an'Ambohimahitsy dia miakatra any Ambohimangakely. Ireny bus mavomavo ireny izany mankaiza aminao ilay tsipika mavo. Ireny ilay bus E ireny. E? Ilay mankany Ambohimangakely izy ireny miainga avy eo Andravoahangy. Eo ambany pont. Ie, eo ambany pont ihany koa misy. Tsy eo ambany pont. Ambany pont. Ambany pont dia ambany tetezana. Dia eo Mascar, eo koa ny fakana an'ireny bus ireny. Izay. Dia ho aiza ary tsika izany izao? Aiza no tianareo ry mpijery? Hiankavia sa hiankavanana sa handroso sa hihemotra sa ho aiza? Aiza izao no tianao re? Hiakatra ho any? Gauche, droite, patsi, patsa. Mampite hihaino Jerry Marcos koa izany ataonao izany. Maninona moa raha asiana Jerry Marcos marina e? Mahafinaritra, angatahantsika ao amin'ny Pra sy Spio izay hoe mba asio an'ilay patsi patsa kely. Sady misy an'ilay hira vaovao iny ao ka, misy an'ilay hira vaovao ilay Kawitry misy saosy. Kawitry misy saosy. Ndao ary e, tsika kosa hiakatra any ambony any, handeha motocross. Jerry Marcos. Afa sary e. Hanao coucou kely. Ay. Nda sary efa milatsaka ve sary tika? Nda vetivety ary. Coucou mamy, coucou. Avereno tsara aza. Coucou mamy. Lasiko vite. Coucou mama, ohatrany hito mialy manja kely izy. De ohatr'izay kely ary PSG kely. Hein? Ah, aka. Coucou mamy. Coucou. Ao an-trano zay de miteny izy hoe nanao izy enjeo amin'ny mialy fa Zany. iny izy iny. Mety mamy kely aloha mamy. Je t'aime. Je t'aime makiny eny. Bisous. Any Zay a. mama. Bye bye ndry. Manao raharaha tsara manampy amin'ny mama. Eny tsara. Ie, zay. Mampamangy aho e. Ie. Ndao ary tsika handeha. Ah, tena hoe niazakazaka mafy mihitsy izy nanenjika antsika. Sempotra mihitsy. Mila mitandrina tsara mihitsy rehefa mandeha amin'izao route zao no re a. Malama ny arabe. Sady malama ny arabe a. Ny casque tsy adino ihany koa. Dia na esoriko kely aloha satria etsy tsika dia hijanona. Etsy ambony etsy tsika dia hijanona. Inona moa zany ny etsy ambony etsy zao? Ilay eo amin'ilay arrêt an'ny taxi be da be io. Eo zany tena hoe Soamanandrariny eo. Eo no tena Soamanandrariny aminy. Aminy eo. Ah. Zany raha ataontsika ohatra hoe 67 a, de le misy an'le karazany kely ambotony sotry sotry zany. Eto zany ohatry ny hoe mahazo de hoe Soamanandrariny. Iny kosa fa tsy diso zany e, satria le mifanakaiky le tanàna. Misy tonga de miteny hoe eny amahazo eny e. Ah. Ay, de miteny tokoa moa zany se fa mahafinaritra fa hitanao ohatrany hoe makany amin'ny lalam-pirenena maro samihafa zany satria maitso mavana ny ankavia sy ny ankavanana e. Eto anisan'izay mihitsy mampiavaka an'ity ry zareo ato amin'ny misy fiangonana moa zany ato amin'ny ilany ankavia ato, de ato a ohatr'izay ihany zany reto e. De ry zareo moa zany le tia mamboly sy mikarakara ireny, de zay mahafinaritra amin'le toerana salama ireny e, satria toerana anisan'ny ataontsika hoe fifamoivozan'ny olona sy ny fikambanany ireny koa le izy tsinona e, de zay mahatsara azy. Fitohanana ety raha izao fahitako azy zao a. E, zay no nampalaza ny tety moa, anisan'ny nampalaza ny mahazo koa sy ny manodidina izay resaka fitohanana izay, fa ny nahatsara azy moa fa nisy an'ny rocade a, de mba hoe lefilefy kely ny ao anatin'ny voavany ny olana izay indrindra moa le izy. Ny taxi be no tena mameno ny lalana amin'ny ankapobeny. Aisitsika nijanona zany. Anatina tena angamba tsika. Ie, ary anisan'ny tena betsaka ny fiara fitaterana ety a. Ka ety ny eto zao ny faran'ny bus a. Ay. De le bus mankany Akarion mety amintsika zao aloha ny tena hoe etsika nijanona. Alao aloha ery alohaloha kely ery. Ao ary. Mangala toerana tsara ary. Eto amin'ny sisiny eto ngamba dia efa mety amintsika. Eto amin'ny sisiny eto. Tonga soa. Tonga soa tsika rehetrarehetra. Ty casque ty ary aloha leoka toerana tsara ihany koa. Oy. Ie, mandra-pandamindaminao re kely aloha dia maka kopa-tanana ihany koa tsika. Mamy Franky, coucou nareo menadahy e. Manonga, coucou Manonga, dia coucou an'ny vadiko Ranoma la gentil a no mandefa an'izay. Mikarenty tsy miala Malagasy TV, kopa-tanana ao izay mahafantatra. Tsy valianareo mihitsy ilay feon-kira tamin'ilay vali. Tsy ry Ratsima. Le feom-baliana inona moa izany tiany se anontaniana izany, dia ho valiana ihany koa raha mahatsiaro. Coucou anareo mianadahy, mba ataovy coucou kely ho anay telo mianadahy reto, mazoto daholo e. Lanja no finidy a no mandefa an'izay. Mahery 1 minitra zao ny amin'ny 7 ora maraina. Araka izao ahitantsika anazy zao dia tena toerana maresaka be tokoa ety eto Mahazo zany misy antsika amin'izao fotoana izao. Kopatanana ao amin'ny pastera, tsy hitanay ny tranon'ny pastera hoe aiza, fa ety Mahazo ety ihany koa moa zany misy andro pastera e. Dia araka izao ahitantsika anazy zao dia misy tsenan'ny tantsaha ihany koa eto a. Izany hoe feno karazam-bokatra maro samihafa ihany koa hita eto amin'ity toerana ity. Izany hoe tsena be mihitsy izany eto Mahazo. Ireny izao sosiety, tena fotoana mihitsy izao. Ireo karazam-boankazo maro samihafa ihany koa. Maheno anay haingo e? Maheno anay haingo. Ireo karazam-boasary maro samihafa ihany koa. Dia oa pamplemousse ve io? Iny, iny amin'ny oreille iny. Azo ve ilay lehilahy nanao kopa-tanana teo? Fanaretsaka vao maraina. Hay! Coucou Haingo Volatsinana. Grachaki. Ay. Roa dia efa hitantsika eto ty inona ty moto antsika ty eto hitantsika eto ny JR moa zany izay miaraka amintsika hieraky ny lalana. Inona no tena antony manokana hoe aleo rangahy atao JR aloha ny moto? Ny nitiavako manokana an'ity izao a, dia sady tsy mi-consomme izy a, fa antonontonony ny solika lany. Raha mahavita 100 kilomètre mety eo amin'ny 1 litre sy tapany eo. Zay no laniko amin'io. Zay no itiavako anazy. Ah. Dia zay ny antony ampiasako azy. Amin'itoy ihany ny fanontaniana, nanahoana aloha ny Saint Valentin ntsika omaly? Avadiko indray ny resaka aloha dia amin'izay ianao mba mody hoe moto dia mivadika eto amin'ny Saint Valentin ilay resaka. Tsika zao omaly tena perina niasa be mihitsy tsika fa hariva vao mba nakanaka kely nitsotsotra niaraka amin'ny vady aman-janaka tany an-trano ohatr'izay. Ao anatin'ilay asa be, firy ny tena naterina, firy ny vehivavy naterina dia firy ny lehilahy naterina? Ity zao omaly tsy nahita kil tsy afa-tsy anankiroa dia lehilahy daholo. Matetika zay ny entina tany. No any Amerika Atsimo no ndeha hamonjy ny olon-tiany sy ny karazany any. Dia ny sasany ireo amin'ny tsy nanana andeha iray ny deux any aby. Dia nampiakatra saran-dalana ve tsy? Ah, tsy nampakatra fa norme foana ka, norme ihany. Teny kely fanentanana ho an'ny akamantsika rehetra zao. Ah, teny fanentanana ny akamantsika dia mahafinaritra ny tafatafatra zao. Dia ho an'ny olona rehetra rehetra mba manentana ny olona rehetra hijery Malagasy TV fa ahitana vaovao sy zavatra mahasoa mahafinaritra daholo. Ah, ka zay mpanaraka mihitsy. Ah. Le ny fandaharana ty koa zao le Akoay a, le Tena hoe mifanaretsaka vao maraina e! Ambiance be vao maraina, ambiance ny tsena, ambiance ny fifamoivozana rehetrarehetra iny a. Eto Amahazo daholo no misy an'izany rehetrarehetra izany ry zareo a. Teny kely famaranana ary. Teny kely famaranana dia misaotra anareo mpiasa ao amin'ny Malagasy TV fa mahafinaritra le fampiserasera aty an-dalana aty. Dia tsy manentana antsika rehetra ihany koa mba hijery sy fahitalavitra Malagasy TV fa mahafinaritra. Sady fandaharana ao anatiny a, zavatra mahasoa daholo na ho an'ny ankizy mihitsy ho an'ny lehibe. Izay ny fiteny fanentanana angamba. Marina izany a. Mazotoa nareo. Pamplemousse. Ok ary. Ie. Dia miroso ihany moa izany dia eto amin'ny tsenan'inona moa izany izao misy antsika ity? Tsena mahazo. Tsena mahazo. Aiza koa? Eto amin'ny tsena mahazo misy antsika. Oviana izao ianao nihinana pamplemousse farany? Za zao androany indray vao nahita. Dia tsy haiko hoe ianao koa ve ohatrana satria za androany. Za koa zao androany vao nahita aloha. Androany indray zany zao vao nahita hoe pamplemousse. 2000 iny? Fa angaha misy miady toerana za koa aty e? Hoany ty? 2000 ny iray amin'ireny zany? Menamena be io. Menamena be. Ty ve akia tsy lo? Zay. Hay kika iny zany fa tsy hoe lo e. Ie. Vokatra mihitsy ny voankazo ety. Mahereza mihinana voankazo. Ie. Mba ampitomboina le hery fiarovana satria mandeha be le gripa sy ny sery sy ny fanavinavina kely rehetra rehetra dia mba tsy handehanana any amin'ny fihinanana fanafody dia anjaranao mampitombo ny hery fiarovana. Ny mananasy moa izany dia feno dia feno mihitsy. Ie, voanjobory Anisan'ny fahavokaran'ny mananasy izao voanjobory. Ohatr'inona izao ny hanina amin'ity voanjobory ity? 3300. 3300 ny erak'ity. Izany hoe raha voasana izany dia misy firy kapoaka? Efatra kapoaka. Dia ataonao izany ny kajikajy tsotsotra hoe vitao voanjobory indray aloha izany ny laoka amin'ity androany ity a. Voanjobory sy ravim-bomanga asiana patsa mena kely nge ianao re mety tsara e. Mety tsara mihitsy izany. Sady mandeha daholo ny sopapa rehetrarehetra. Oh, aiza ny olona ery? Lore? Ny olona lasopy. Tonga dia lasopy be vao maraina mihitsy. Alefaso. Mbola voky vao maraina kosa e. Ohatr'inona ny lasopy? 300 400. Ary raha roniny fotsiny? Tsy mandeha amin'izao ny roniny ve? Fa maninona zao raha mba mena roniny kely? Mahafinaritra. Ambiance maraina Tsy mandeha amin'izao fotsiny hono ny roniny aho fa miaraka amin'ny lasopy. Nefa za zao mba saika te hisotrosotro roniny kely. Pokanel koa ireny tena be da be mihitsy. Tena voankazo mahasalama be mihitsy ireny pokanel ireny a. Ary vokatra ihany koa izy amin'izao fotoana izao ny pokanel. Ny sonambo ihany koa feno. Ny sonambo ireny avy any amin'iny faritra atsimo andrefana iny raha tsy diso aho no tena feno amin'izy ireny. Sonambo moa re sa inona moa? Fromage. Sonambo moa sa inona moa? Eh. Ohatrinona izao ny sonambo? 1500. Ny sonambo any tena tsara amin'ny sonambo. Raha ny efa nandramako aloha dia le hitanareo le endasina. Endasina ny sonambo dia iny izy no tena tsara be mihitsy izy amin'ilay izy rehefa endasina iny. 1500 izany ny iray amin'ny Misy olona sonambo. tena mahay mahandro anazy mihitsy a. Misy olona tena mahay mahandro anazy. Misy olona tena mahay mahandro anazy mihitsy. Tsy mahay mahandro azy ve ianao? A? Ie, ao anatin'ny mbola sady mamoaka entana moa izany ry zareo a. Sady ao am-perinasa ihany moa izany satria izay ilay ambiance vao maraina e. Am-perinasa ny olona, mamelatra entana, manadiodio, mamafamafa, mamoaka entana ary tena feno an'izy itony mihitsy ho anao. Ahoana izany no tena fomba fanaovana an'izy ity a? Tena amin'ilay azo anaovana goûter tsara. Misy manao laoka an'izy itony raha tsy diso aho a. Misy tena mahay manao anazy izany e. Dia mba ifampizarana kely ny sopapan'ilay izy. Inona ihany koa ny fiantsoana an'ity a any amintsika any amin'ny faritra tsirairay avy any satria saika misy an'izy ity avokoa eto Madagasikara, faritra rehetra eto Madagasikara. Ie, dia feno mihitsy ny karana, sakomanga. Sa koa afaka lomana tsara mihitsy ny amin'izao. Ary efa misy voasary izao e! Efa misy voasary ihany koa izao dia mba hiresadresaka kely aloha izany hoe lasa aloha sa tara sa Lasa aloha ahoana? ve ny voasary tamin'ity? Lasa aloha. Ie. Fa volana inona eo no tena fahavokarana? Ah, faran'ny volana février eo. Faran'ny volana février. Ie, ny tompoko. Izany hoe lasa aloha Avy any kely ihany. Brickaville zao tony. Ie, direct avy any mihitsy ity no mivatana eto aminay eto. Ie. Ay, ohatrina ny kilao izao? Ah, 1200. Fa ahoana hoa ny ahafantarana voasary hoe mamy e? Izy zao aloha tsy dia tena mbola misy mamy Ah. fa efa azo lazainay azo hohanina ihany. Tsy izy aloha hohanina amin'ny sira? Ah. Fatao jus. Ie, ny tompoko. Mahereza mihinana voasary ihany koa moa izany ny ankizy rehetra rehetra fa mba azo anaovana hampitomboana ny vitamine C a, mba hampitomboana ihany koa ny hery fiarovana ao. Bonjour, saika anao coucou. Alefaso ara coucou evo e. Ah, coucou an'i Neny a, izay mijery ao an-trano dia eo an'ny zandrinay ihany koa, avy any Ampalitokana ny hazakazaka nankaty. Dia coucou an'i Neny, bisous. Ary le anankiray nga tsy mahazo. Anankiray zandrinay, bisous. Eny a. Zareo. Anankiroa ihany zareo Ie, nangataka. tratrako ihany ry zareo reto. Ie, izay azoko ihany hono izany izay. Ie, ao anatin'ny famoahana ny vokatra mihitsy amin'ny firy maraina izany nareo dia efa eto? Amin'ny 4 maraina dia efa tonga eto ireto mpivarotra ireto, mifanaretsaka, mifanitsakitro a. Misy moa izany ny matory ety a, misy ny tonga vao maraina ary dia samy mba hirany eny hoe mba mahazo ny anjarany daholo ihany koa. Ny mangahazo tena vokatra be, izao izao ny mangahazo tonga vao maraina dia eto ihany koa tena feno. Eh, eto tena feno mangahazo mihitsy. Ndao ange ho ato tsika hiresadresaka amin'ny mama ato indray. Ato tena feno hanina, feno mangahazo tsara sady amin'ilay mamotapotaka tsara mihitsy. Ah. Ohatrana kilao mangahazo izao? Azo 700. 700 dia 800. Alaina aiza izany izao ireny entana ireny? Anjeva, Anjiro. Ah, dia avy Anjiro. Isan'andro izany nareo mahatonga entana foana? Ah, isan'andro misolo foana ny entana. Ah, manao ahoana izao ny fankafizan'ny olona mangahazo amin'izao andro fahavaratra izao? Tsy dia misy mankafy izy izao amin'izao fa tena tsisy tsena. Tsisy Nefa tsena izao mihitsy. mba manoranora izao no tena fihinanana azy e? Ah, fa tena tsisy tsena mihitsy tamin'ity. Ny olona ary mba ho avy hividy mangahazo raha tsisy tsena izany. Mangataka ny olona fa hividy mangahazo fa tena efa mora amin'ny prix-ny sady malemy tsara izy. Tompon'andraikitra ny tsena? Zareo mangahazo anisan'ny haninkotrana mahafinaritra be mihitsy izy ireny a. Nareo izany izao maka ao amidy. Mba afaka manazavazava ny fandehan'ny tsena ety Amahazo sy ny manodidina ety a. Inona ny azo ambara manodidina ny tsena ety? Monsieur iza moa azafady? Monsieur Soa. Monsieur ah, dia ao ary mba hazavazavao kely ny fandehan'ny tsena sy ny fizotrany sy ny filaminany amin'ny ankapobeny. Ny amin'ny ankapobeny izany ny tsena ety a milamina satria misy fandaminana nataon'ny ben'ny tanàna izany a amin'ny mpivarotra rehetra. Dia miezaka manao izay fandaminana izay izany a isaky ny mpivarotra hisian'ny firindrana eo amin'ny fahadiovana sy ny fitantanana ny tsena. Dia rehefa narahana moa izay tondrozotra nataon'ny ben'ny tanàna izay a, dia hita hoe milamina mizotra araka ny izy a, satria misy an'ireo tantsaha izany izay tonga maraina, nomena fahefana izy ireo mivarotra mandrapatonga ny amin'ny 7. Dia amin'ny 7 izany hitanareo ny fahadiovana, rehefa amin'ny 7 dia manomboka fafana. Dia aorian'izay izay misy an'ireo mpivarotra izay manana ny patenty a, dia manomboka liberena indray izany izy ireo a, tsy elingeleniny le tantsaha. Izay izany raha ny ankapobeny a, ny fandaminana ny tsena ety Amahazo. Izany hoe manomboka amin'ny firy izany no misokatra ny tsenan'ny tantsaha ety raha hoe atombontsika amin'izay? Ny tsenan'ny tantsaha izany a, amin'ny 4 izany efa misokatra, amin'ny 4 maraina. Efa Efa mifanaretsaka Amin'ny 4 ka hatramin'ny 7 ny tsenan'ny tantsaha izany. Dia aorianan'izay efa mpivarotra hafa indray no hiditra eto. Izany hoe amin'ity amoron-dalana ity izany a, tsy misy mpivarotra intsony amin'ny 7 fa ireo amin'ny pavillon ireo a, sy ny ohatr'izany sisa no mivarotra. Manaraka tsara ny toromarika ihany ny mpivarotra sy ny mponina ety? Amin'ny ankapobeny aloha tena manaraka ny toromarika. Amin'ny ankapobeny tena manaraka toromarika. Manao ahoana ny resaka fahadiovana? Satria izay ihany koa tena anisan'ny vaindohan-draharahantsika hoe ny fahadiovana ihany moa izany izao. Araka ilay noteneniko teo izany ny fahadiovana hoe mahita santionany angamba nareo rehefa miala any mpivarotra dia misy santionany izany a, mamafa ohatran'izao. Dia io izany a, misy sarety ireo a, misy olona manokana mihitsy izany a, ny karamaina misahana an'ireo fanadiovana sy ny fako ireo a, dia aterina any amin'ny bac à ordure rehefa kelikely eo. Hafatra kely ho an'ny mponina ety sy ny mpivarotra rehetra raha maha tompon'andraikitra anao. Eny tompoko. Ny hafatra ho atao amin'ny mpivarotra ety amin'ny faritry Mahazo angamba dia tsotra e. Misy ny fandaminana napetraka dia ezahana mba arahana. Ho an'ireo izay mieritreritra hoe hanao gaboraraka izany amin'ny fandaminana ny tsena dia misy lalàna sy fitsipika mipetraka izany ho an'izy ireo. Dia manentana antsika izany mba hitandrina mandrakariva ny fahadiovana sy ny fitsipika izay napetraka eo amin'ireo mpitantana isan'ambaratongany. Dia mankasitraka indrindra dia mirary soa ary. Dia mirary soa indrindra tompoko. Eny ary e. Ie. Izay moa izany ry resadresaka amin'ny tompon'andraikitra tamin'ny ankapobeany a. Ie, efa mivantana izany fandaharantsika dia miverina rariva amin'ny 4 sy sasany ao amin'ny Malagasy TV. Ie tompoko. Miverina ity fandaharantsika ity satria moa izany misy ny hoe miasa aty vao maraina dia tsy mahita an'ilay fandaharana mivantana, dia rehefa harariva amin'ny 4 sy sasany miverina, dia misy ihany koa any amin'ny alina be aorianan'ny film any, raha tsy diso ny fitadidiako a, famerenana an'ity hetsika ity. Taiza no re tao? Manosika sarety? Manosika sarety? Mitsapatsapa kely an'le sarety ny zalahy reto. Terina makaiza izy zao? Oy! Manao ahoana nefa fandehan-tsena amin'izao? Tsisy tsena mihitsy? Manao ahoana ny vokatry ny anana rehefa le avy ny orana ve? Manao ahoana? Fahasimbany. Simba e? Ie. Simba ny anana revo. Rehefa tratran'ny orana dia tsy maintsy entina aty. Aty nefa tonga aty amidy mora, tsisy tsena. Tamin'ny zany zao reo anana reo? Vao omaly sa? Vao omaly ireny zao, efa maly reny. Nareo zany avy aiza? Vanenjeva. Eh, Vanenjeva. Vanenjeva. Kilometatra miala eto moa zany zao ny Anjeva? Ah, firy zany izy, eo amin'ny 30 ao. Ny lalana any zao manao ahoana amizao? Lalana any tsara, arabe foana. Vokatra mihitsy. Fa le vokatra mihitsy ny simba ny orana daholo, dia entina aty dia amidy mora. Drano any zany zao. Daholo e. Drano any zao. Ie. Afirinareo miala eto? Tsika fa zay le anisan'le somary hoe voajanahary le izy, satria tsy ao ny foronontsika le izy, zay le izy. Ah, dia manome teny fankaherezana kely ho an'ny mpanaraka sy ny mpamboly rehetra toa anareo. Ho antsika mpamboly rehetra zany dia mila mahery amin'ny fambolena na dia eo aza ny fatiatoka amin'ny zezika sy ny fikarakarana anazy eny an-tsaha, dia manome hery an'ny mpamboly, mivarotra koa torak'izay amin'ny fatiatoka rehetra. Mankasitraka, marina izay ry anisan'ny tena marina, satria izy ireny voajanahary dia mila haintsika mahay miara-miaina amin'ny natiora. Afiry zany zareo no tokony miala? Fa zany hoe mba mikafiry kely aloha. Kafiry kely aloha. Eny ary, mirary soa e. Ino reto zavatra miseho reto ry Lore? Ino reto zavatra miseho reto? Ay, ato ambadika tokoa mbola misy. Inona reto tony? Ola mainty? Reto? Ha? Champignon noir. Champignon noir, ola mainty ony tony. Inona no tena mampatsiro azy? Voatabia sy tongolo atao saosy fotsiny. Ohatrinona mahazo zany? 2000 dia efa mahazo a. Mba andramo ihany koa sady mba manohana ny mpivarotra ihany koa tsika zany, mba manandrana hoe mba zay indray atao sakafo amin'ity anio ity. Io le izy io. Zao. Sasana tsara dia andrahoana. Hola mainty. Efa nihinana ve ianao? Raha efa nihinana ianao dia mba zarao indray fomba nanaovanao azy. Mazotoa e! Io. Aiza le hoe ale teo? Ato ambadika ato? Ay. Ndao ary. Aiza le izy? Ah. Ay. Ah. Aleo izy ka, aleo izy fa, aleo izy fa. Awa. Fampitsinjarana andraikitra. Fampitsinjarana andraikitra moa zany, satria ao anatin'ny fandaminana daholo a dia izao rehetrarehetra izao. Azavao le Ao ary, afaka azavainao ary. Le hoe momba n'inona nefa za Le e? tsena tsika eto, ahoana situation tsena? Mbola tsy ao mihitsy. Situation dia resaka inona dia Hoe ahoana zany ny atao? Ie, tena karazany mihitsy ireo a. Ianao zany le manaitaitra le hoe efa 7. Responsable. Ay, responsable, manara-dalàna tsara ny olona e. Manara-dalàna tsara. Ay, mahafinaritra kosa izany. Raha ambanin'ny fifehezanay hatrato aloha dia manara-dalàna tsara izy. Fahaizaka hatraiza ny fifehezanareo? Ny fifehezanay izany telo mianadahy izay ny responsable an'iny tantsaha ambany iny. Any dia hatratra aty ambony aty mbola izy daholo. Hatreto. Hatreto ny makany izany no anay hatreto. Manara-dalàna tsara aloha hatreto ry zareo. Any. Roa samy hafa izany manao ohatran'izao a, dia misy kosa ny sasany rehefa hoe tapitra ny lera mitsoka soufflet indroa ako a, dia mila miala daholo. Fa misy mafimafy loha kely izany avadika. Izy moa izany rehefa miala eo dia misy solony ve makeo sa hoe vita aloha izany izay ny androany? Rehefa tapitra izany ny leranay amin'ny 7 a, dia tsy misy mahazo mivarotra intsony eo na iray ary. Izay ny anay eo. Izay izany ny fandaminana misy ety. Ie. Fa isaky ny inona izany tena hoe tsena be eto Mahazo mihitsy hoe miaraka eo daholo tsika mandra-parivin'ny andro? Eto aminay izany tsisy hoe izao na izao fa ny anay izany manomboka alatsinainy jusqu'à alahady ohatr'izay foana izany ny anay eto. Dia ny fanarahanay izany rehefa tonga ny amin'ny 4 mila mivarotra, tonga kosa ny amin'ny 7 mila madio ny toerana misy an-dry zareo ireo. Angamba hitanareo hoe efa ireny izy ireny. Hoe madio tsara kosa aloha ny toerana e. Ie. Ka io mihitsy zany mba tiana alainareo sary zany le hoe io zany le fahadiovana de mba hoe Zao. tena madio ve Zao. le toerana amizao ohatrohatr'izao. Za aloha zany tsy Tena madio ve olona le toerana sa ahoana? Ilaina mihitsy zany zay manentana an'le mpivarotra Hitako. hoe Ah, tena mahafinaritra ka. Mila madio. Mahafinaritra ny fiaraha-mientana satria manjary mifanome tsiny am-pitoerana hoe fako ny za ry reto i za raha ny teto dia manjary lasa mifanome tsiny am-pitoerana. Zany a, tsy nisy responsable mihitsy le tsena. Ah. Dia lasa nisafidy olona telo mianadahy zany a, dia za, dia ramose itsy a, dia ramose ato zany no responsable amin'iny ambany iny a, raha resaka fahadiovana sy fandaminana an'ilay mpivarotra. Hentitra ny tompon'andraikitra ao anatin'izany. Ie. Hitantsika amin'izao ihany koa fa manomboka mitohana ny fifamoivozana satria rehefa misy moa izany ny tsena dia misy ihany koa ny fifamoivozana ao anatin'izay. Izay no tsy anekenay an'le lera mihoatra ny amin'ny 7 satria raha vao eto aminay mihoatra ny amin'ny 7 dia lasa vao may sambotaiazy be eo dia miteraka zava-doza na accident na inona. Dia manjary nareo indray no mahazo tsiny hoe fa nankaiza ny tompon'andraikitra. Eny ary. Aha. Ho asiantsika mozika kely indray ary aloha ahafahantsika mandinika kely ny zava-misy ety a. Mieritreritra an'ilay ola mainty teo. Misy champignon noir. Ie, anisan'ny betsaka ety. Noretsina etsy fa variana kely ianao. Fa asio mozika kely aloha Prady rehefa avy eo a. Toy hatrany ny fiarahantsika Mika Renjy. Ndrondre tao disco, ny aty ndraiky afinfindra o, ny aty tsara ny rythme reggae fa tsy ambanin'izegny ny salegy. Oh oh oh, ndrondre tao disco, ny aty ndraiky afinfindra o, ny aty tsara ny rythme reggae fa tsy ambanin'izegny ny salegy. Ny aty, ny aty. Zegny ny aty. Ny aty, ny aty. Oh oh. Oh mitady fanjanahana, ny aty mitaky fahafahagna. Ny aty, ny aty ndray farafaradia, tsy varotegna sagnatria. Oh oh oh. Oh mitady fanjanahana, ny aty mitaky fahafahagna. Ny aty, ny aty ndray farafaradia, tsy varotegna sagnatria. Ny aty, ny aty. Zegny ny aty. Ny aty, ny aty. Teo ambony ny aty ka tsy maintsy magnaniky, le maro fahavalo, le maro ro faniky, nefa ny aty tsy mba hivadiky. Ny aty e. Zegny ny aty. Ny aty e. Tsara ny aty. Ny aty e. Salegy ny aty. Ny aty e. Atsika. Aige, aige, aige. Ayeroya, ayeroya. Tsangana zanaka malagasy, tsinjaka saleginao, ndraiky salegina gasy. Tsara ny aty tsara. Tsara e, salegy tsara. Tsara, Gasikara tsara. Tsara e, ny aty tsara. ady ka zay atao ty azafady tsy aty Ireo ndre maro rahay fa mbola ho avy ny anjaranay e. Ireo ndre tao disco ny aty ndreky afinifina ô ny aty Tsara ny rythme reggae tsy ambanin'izegny ny salegy. Ny aty, ny aty. Zegny ny aty. Ny aty, ny aty. Teo ambony ny aty ka tsy maintsy magnaniky le maro fahavalo le maro ro fandriky nefa ny aty tsy mba hivadiky. Ny aty e. Zegny ny aty. Ny aty e. Tsara ny aty. Ny aty e. Salegy ny aty. Ny aty e. Oh tiako ny aty. Ny aty e. Ninakany ny aty. Ny aty e. Oh tsara ny aty. Ny aty e. Tsy amitako ny aty. Ny aty e. Tsy atakaloko ny aty. Ny aty e. Salegy ny aty. Ny aty e. Tiako ny aty. Ny aty e. Ao ary. Lasa tsika. Mandeha hatrany mbola ety Amahazo sy ny manodidina ihany tsika amin'izao. Izany mozikan'i Dedes izany henontsika izany an. Elaela tsy nandrenesantsika an'izany fa miverina izany ato anatin'ny fandaharana amin'ny Kalemy satria tsika manandratra an'ilay mozika malagasy ihany koa. Mandra-bombondrona resy mikenikeny ambadimbadika aloha dia vakiana am-pitiavana ihany koa ireo fanehoan-kevitsika. Mba ataovy kokoa ao daholo ny mpianatr'i Educ Plus rehetra dia mazotoa mikarenjy Henintsoa Mario mandefa an'izay. Kevin Anekena namana vaovao efa manaraka foana mba hanao kokoa an'i zandrinay. Vokatra anie izany e! Ie, tena karazam-bokatra be dia be mihitsy no hita ao ambadimbadika rehetrarehetra ao. Riri Randrianandrasana nareo mianadahy kokoa ety aminay tongasoa nareo a sy ny ekipa dia kokoa an'ilay namako manaraka be io dia ho any ndray ihany na andeha hianatra ihany ko Ana Laetitia kokoa Mikarenjy mba atao kokoa kely ho an'i mamanay sy ny vadiko mijery anareo a mahafinaritra be bisous be ravaka Katy mahafinaritra be fandaharana saika hanao kokoa kely ho an'ilay vadiko a izay eo am-pandriana eo a dia ho an'i Jenny kely bisous ho an'ny ravaka ihany ko Voahangy Ken Razafimalala oay fa nga somary nisy fifamadihana kely ny anarako ao amboary kely za mpiraha Coucou Malagasy TV a dia mikarenjy izany Razafimamonjy Tsiry ie katroka tsara ny amin'ny 7 ora sy sasany a efa milamina ny resakidresakareo? Milamina tsara. Ie, sady fandaharana vatana amin'izao maraina izao ity fandaharantsika ity a dia omena anao ny fitenenana. Ie, faly miarahaba ny mpijery rehetra rehetra aloha izany amin'izao a. Dia resaka mpivarotra izany ny andreketako eto Mahazo. Dia ny zavatra mahafinaritra anahy izany fikambanana misy eto aminay. Manana fikambanana izany izahay a, dia manana asa sosialy izahay a, nametraka izay hoe raha misy maty ny mpiray tampo amin'ireo mpikambana ireo, ny mpikambana tsirairay manana badge. Dia manao famangiana izahay mitambatra, raha te maty tena ilay izy a, dia afaka manao inona ity izy teo, manao manolotra solontena izahay mandeha mandevina raha akaiky, frais kosa ho an'izay solontena raha lavitra ilay izy. Ny zavatra mahasosotra an'ahy eto hatramin'izay nitondrako nandritra ny 3 taona ny tsena eto ambony eto izany a, dia ny fitenenana an'ilay mpivarotra hoe aleo mba tsy mankany ampovoan-dalana. Dia efa nisy fepetra moa noraisinay izany fa ilay mpivarotra izany ny maditra, mafy loha, tsy azo tenenina, ny tena koa vehivavy. Dia hainao ihany ny resaka tsena dia matetika mifandramatra, miady fa rehefa azo tenenina izy dia milamina ihany. Ka ny zavatra mba hetahetanay eto amin'ny faritra eto izany dia mba mangataka amin'ny mangataka amin'ny kaominina izay izany mba hiara-hiasa aminay satria ity route nationale tsy tokony raha ny tena marina tsy tokony hivarotana fa fanomezan'meranay alalana izany mba hoe ho aiza ireo, ny fiadivanay tamin'azy izany hoe mba ho aiza ireo olona madinika be dia be ireo an, mba avelao izay hivarotra aloha mandra-pahita tsena hipetrahanay, dia mba fangatahanay tamin'azy tena fangatahana tsy mety ilay izy nefa nangataka izay dia mba nomeny amin'ny hoe hoe fitsinjovana an'ilay mpiara-belona izany natao merana Ambohimangakely an. Dia zay, fa eo amin'le ditran'le mpivarotra tena henjakenjana e, henjakenjana. Efa hendry zany zao zareo zao? Efa azo lazaina hendry izy aloha zao. Aa. Ary inona kosa no mahafinaritra ety amin'ny tsena ety a? Raha araka ny hitako aloha dia hoe tena vokatra vaovao tsara sy frais tsara. Eny, eto indray aloha dia tsisy zavatra hoe ratsy izany raha eto an-tsenan'i Mahazo satria ny anay dia vokatra tena hoe avy any ambanivohitra, tena mbola frais daholo ny entanay ety, tsy misy hoe entana lany andro ety raha resaka legioma na voankazo. Aa. Ie, dia manentana ho antsika mpivarotra rehetrarehetra izany, kopa-tanana ho an'ny olona eo ambany fiadidiako rehetrarehetra, dia mba hendry daholo ary rehefa mba tenenina hoe mba misaka kely satria izay anie ny bedin'ny kaominina e, izahay no tenenin'ny kaominina, izahay no miakatra sy midina any amin'ny kaominina isan'andro isan'andro an, dia nefa fitsinjovana anareo izany, dia mba hajao re ilay lalàna efa mipetraka amintsika e, izay ihany. Dia mankasitraka dia mirary soa be anao ary mesy madame présidente. Ieny tompoko ie. Dia izay izany mahakasika ny tsena ety Mahazo araka izay voalaza izay moa izany dia nisy ny fandaminana sy ny lalàna fitsipika maro samihafa izay iseharan'ireto mpivarotra ireto. Ie. Dia nanakory miala? Firy izay ny tômôbila vao hisa teto? Dia tena variana ako mijery an'le fifamoivoizana sy fifaneraserana. Fifaneraserana? Le fifaneraserana moa izany. Fa mahafinaritra ka, mahafinaritra ety Mahasoa ny manodidina ety, anisan'ny toerana be olona, toerana maresaka ihany koa, ary toerana tena hoe malaza amin'izany resaka tsena izany. Ireny izao ny akoho gasy ireny miapatrapatra any anaty sobika ireny an. Mandeha daholo ve izany? Andronondrono izao no tena mety rehefa hitanao le le malomaloka ohatr'izao ny andro dia rondrony. Atao bebe sakamalao moa Tena izany zany an, dia mihitsy. manalanala ny ferifery kely an, sy manalanala an'ilay kiripandipa kely isan'andro. Mamerimerin'aina kely an, sy ny havizanana rehetrarehetra iny koa Satria mety averina hoe tsara. Saint Valentin ve? Mety ao ihany koa ny maro, izay koa moa izany tsy laviny, ao ihany koa ny vizavizaky ny Saint Valentin moa izany mazava ho azy. Ie, Bodonirina tonga soa aty aminay dia midina ety amin'ny tsenan'Ambohidahy, eny amin'ny tsena. Eny tsena be foana. Aiza ho aiza mihitsy Aiza ho aiza izany? eto ilay Ambohidahy. Voara faneva ary lala kokoa nareo mianadahy mba ataovy kokoa zanako reo a Yandy sy Mioty mazotoa nareo faly mirana Basile mba ataovy kokoa kely ny aty à by pass a tongava ianareo aty à by pass ety ie mbola ho avy ka Miampita tsika miampita. Ie, kokoa fotsiny koa ny mpanaraka hozy izy Manu a! Dia neny. Jereo ihany aloha ny tômôbila a! Jerena ihany ny tômôbila marina. Ie, sao se variana miondrika anaty telefaonina. Ie. Misy trondron-dranomasina betsaka tsara ihany koa ao. Jerijery an'ilay trondro fotsiny tsika mba mampahafantatra. Jery an'ilay trondro. Jery ny vokatra. Ilay laharany. Salama e salama. Eto misy karazana trondron-dranomasina ho atoro antsika moa izany a. Manaona daholo e? Aa. Maseho fotsiny izany ilay sariny mba omena sopapa ny olona hoe ohatray izany trondron-dranomasina angalana. Vao manao installation mihitsy izany nareo? Hay! Misy merlan ve? Misy merlan hono. Ie. Fa raha ny prix aloha izany dia ohatr'izao amin'ny ankapobeny ny prix an'ny trondron-dranomasina. Ilay prix moa izany iraisan'ny mpivarotra rehetra rehetra e? Iraisan'ny ny ato aminay. Eh, société nareo dia ohatry mitovy daholo ny prix rehetra rehetra. Mitovy daholo ny prix rehetra. Izany hoe afaka mieritreritra izany ianao hoe raha hividy chair de poisson na filet de sole na sole préparée na boulette de poisson an, dia 7100 ny vidiny. Kay ohatry ny hoe mampite-hihinana be anah koa izany. Henonareo ve ny fofony? Ie, fofon-trondro mahafinaritra, amin'ilay mampilendalenda tsara mihitsy. Ay. Ireny izy fotsiny mbola vao anaty, satria moa izany tsika maraina mandeha dia ao anatin'ny fanaovana installation ry zareo an, izay mihitsy moa izany ilay ambiance maraina hitantsika hoe Malagasy mavitrika, Malagasy mazoto. Itony ny karazana Inona izao ity? Io sampia io. Inona hozy izy ianao? Sampia. Ah, io. Lomana rano tsara fotsiny dia amin'izay mety e. Endasina kely ve sa atao sauce sa atono? Ny ato aminay efa mirary foana moa ny prix. Mirary foana. Izay mahatonga ny olona milahatra ny ato aminay mividy trondro. Zany a? Satria efa ezahana mirary foana le prix. Tapelapelako tony. Oay, ity zao tena ohatran'ny hoe te hihinana an'ity aho. Trondro be nofo. Iny zao karanga iny. Karanga. Karanga. Trondro karanga. Ianareo izany manahoana ny fandehan-tsena? Ny fandehan-tsena izany izay efa miezaka foana ny prix mora fa. Misy ihany ny olona ny hoe mazaka sy tsy mazaka fa ny ankapobeany mazaka ihany ny olona amin'ilay resaka prix. Amin'ilay resaka. Satria ny anay efa ezahana foana midina ambany ilay prix. Sady rehefa mba te hihinana koa dia tsy maintsy mba miaritra kely sa ahoana? Ie, tsy mpampandoko izany ry zareo a. Tena hoe isan-karazany be dia be izay tsy hita ato kosa angamba manenina ny trondro any anaty ranomasina any e, ahoana e? Isan-karazany tena faran'izay. Misy an'izao ambany vava mena, ambany vava fotsy, banane, barracuda. Takiropaka, tretreky, lily, ha, karazany aby zao. Mbola malomaloka ny andro a, 14 hatramin'ny 25 degré ny maripana voavinavina ho an'Antananarivo amin'ity andro anio ity a. Eliza nomena za moa zany ry Nore dia sady mamaky kopa-tanana ihany mandra-pahita Nore an'ny valan-dresaka eny rehetra eny a. Coucou anareo rehetra, coucou an'i Lidy ihany koa hoy Eliza nomena. Coucou nareo mianadahy dia mba ataovy coucou kely izahay ato a. Io, coucou kely izahay ato a, tafita isan'andro tsy maintsy mijery mikarenjy foana dia mamanay ihany koa. Aha, coucou nareo e, tonga soa, mirary soa an'ny fahavitri, mirary soa anareo fa amin'ny fahavitrihana maraina dia mirary tontolo andro soa ihany koa. Lovariaiko Vantsoa. Njaka Tiana Jean Marc Randriamahafaly mahafinaritra ny fandaharana dia mazotoa daholo. Ezahana foana moa izany hoe mba hahafinaritra ny fiarahantsika, mba hahazo fahafinaretana nareo, hahazo fahafinaretana izahay, mifampizara, mahita an'izay zavatra tsara ho fantatra. Efa nentintsika teto ny karazana toerana manan-tantara, karazana rova ampifandibiasintsika ao anatin'ny tsena, Ampifandimbiasintsika amin'ny andavanandrom-piainan'ny mponina sy ny maro samihafa izany moa izany ilay hoe mikarenjy vao maraina ihany koa. Hiakatra kely ety indray tsika ary aloha dia ao anatin'izay hangataka mozika kely mahafinaritra ao amin'ny Younprao indray. Asio mozika. Mihevi-tegna ho tia anao izaho Alima Nagnantegna ny ambigne tantragno foagna Sakinao tsy navy ankitine Alima Very Mihevi-tegna. Tianao izaho alima. Nagnantegna ny ambigny tatragno foagna. Sakinao tsy navy ankitine alima. Very. Ie, rehefa avy teny Mahazo tsika dia mizotra indray ny lalana, mandroso, mandroso, mandroso ihany moa izany tsika hihazo an'i Ambohidahy ny tsena dia hijery an'izany tsenan'Ambohidahy izany indray tsika ho an'ny eto. Mpanao kopa-tanana kely ity Kopa-tanana kely ny zandry kely. Kopa-tanana ho an. Jereo ato amin'ny télé ato i rehefa azo amin'izay. Kopa-tanana ho an'i dadanay sy mamanay mijery ao amin'ny télé, dia kopa-tanana ho an'ny mpiara-mianatra rehetra, dia kopa-tanana ho an'ny zandrinay. Hendry tsara ve any am-pianarana any? Hendry tsara. Tsara firy M zao? Onzième. Douzième. Ah. Onzième. Ah. Onzième. Inona ny tsianjery tena hain'i se ao am-pianarana ao? Tsy tsianjery kely aloha mba jeren'i papa sy maman ao an-trano. Tsy anao? Ndana manao Bisous coucou kely be ary etsy ary. dada sy mama. Aiga. Bisous be. Eo. Io koa misy anao coucou kely Nore a. Manao koa coucou kely. Ah. Coucou kely. Coucou. Ataovy coucou daholo ny any an-trano. Coucou ny any an-trano dia coucou koa ny an'ny mamanay. Ah. Dia bisous be daholo. Adresse mamy an zao ie nahazo bisous mamy be nareo atao dia mwah mihitsy dia hizotra hitsofoka any amin'ny tsena Mitsofoka amin'ity Ambohidahy amin'izay lalana kely ity isika. tsika. Aty ilay tsenan'Ambohidahy. Ah, mitsofoka eto zany zany anisan'ny lala-manivaka ataoko hoe lala-manivaka io zany dia ao ambadika ao. Zoro lalana satria efa latsaka fefany izao ny amin'ny 8 ora maraina. Tsara ery izany mofo kely izany. Tsy manam-bola. Tegna ho tianao izaho alima. Nagnantegna ny ambigny tantragno foagna. Sakinao tsy navy ankitine alima. Fisaka ihany ity. Reny ny sakay ho an'izay tsy mahalany vary raha tsy mihinan-tsakay. Manao ahoana mama? Salama. Ie. Toran'ny be mama amin'izaho sady menatra ihany izy. Hoy izany fifamoivoizana ato. Tena hoe fifamoivoizana mifanaretsaka, mifanitsakitro ara-bakiteny mihitsy. Ay, iny le tsena iny. Antsoinareo aho eto amin'ny tsenana Ambohidahy. Eto moa izany ny tsenana Ambohidahy. Anisan'ny mampalaza ny tanàna ihany koa moa izany ity tsena ity. Dia asehonay an-tsary ho anareo hoe izao ny tsenan'Ambohidahy. Tadidiko mihitsy. Mamoa fotamandry. Kay izany trondro be an'i Noré e. Hiaingo. Tray! Tsara ery izany trondro izany. Kilao. 100 000 dia 90 dia 80. Efa hitantsika ny trondron-dranomasina tery dia eto indray ny trondro lena. Tsara ery ohatr'inona ny vaventy? 100 000. Trondro avy aiza izao tony? Vatomandry. Trondro avy any Vatomandry. Ie. Tonga oviana izany zareo ireto? Izao maraina izao iny tonga ka. 100 000 ny vaventy dia ilay kelikely izany ohatrinona? Ity a 80 dia 90. 80 dia 90. Ity ngeza be ity no tena tsara. Asiana Samy lafika. tsara e. Asiana lafika sosety. Izao tsy efa iray kilao. Ah, tsy ampy. 6000 ny antsasany. Ity 6000 ny antsasany e. Io ame voliry. Safidiana tsara. Ah, trondro zany samy tsara e. Samy tsara daholo e. Ah. Nareo zao efa firy taona nivarotana trondro tety? Ah, efa ela, tsy efa amahapolo taonany zay. Zany a? Dia varotra trondro foana. Trondro foana. Dia ahoana kay nahafantarana ny trondro hoe tsara izy na avy any amin'ny faritra ary? Ha, ny tsirony ihany dia na le tsirony ny ahafantarana azy. Tsisy hoe lon-kibo na menamena ny retraretra? Ah, misy lon-kibo ihany izy zany fa efa asorina reny. Ay, isan'ny antsasany io. Ah, kikisana? Ah, ah. Ao fonosiny ndraiky izy ah. Nareo zany tsinona sady mikiky e? Ah, sady mikiky zay. Manao na fandehan-tsena? Milamindamina zao ny tsena fa tsy manam-bola ny olona. Lendry mama zao tonga dia fantatry ny laoka fa trondro no vokandroany. Ah, hatramin'izay mihitsy ny tsena zao lasa niova. Ie, andeha hidina kely any ambany any tsika aloha ary e. Ndao ary. Ao Malagasy TV, ie. Iny ho entin'i Noré any tsika zany a. Midina any amin'iny fara vodilanitra iny. Fa le miakatra avy eo koa aloha. Malagasy TV a, dia nokopatanana kely. Ie. Inona ny fandaharana tena mahafinaritra anao na ao Malagasy TV ao? Ah, betsaka ny fandaharana tena tiako ao, manaraka ny Ankoay izao no tena tiako ao Malagasy TV. Inona izao ny lohahevitra mba eritreretinao hoe mba tianao ho resahina indray amin'ny fandaharana manaraka? Ny anah aloha izay lohahevitra entiny eo dia mahafinaritra anah daholo dia tiako daholo e. Dia iny no tena hoe mahavatra tena manaraka an'iny mihitsy aho Ianao izany hatrany. anisan'ilay mpanontany ao anaty tambazotra ao ilay manontany commentaire kely? Ie manontany aho, ie manontany aho dia efa misy voavaly ny sasany moa misy tsy voavaly fa any anaty FB any no valiany. Ie, io. Ahoana ny fandehan'ny tsena ety Ambohidahy ety? Ahoana ny fahitanao anazy, ny filaminany sy ny. Ny tsena aloha izao mangina e, mangina ny tsena fa ety aminay indray aloha mbola milamina. Isaky ny inona no tena hoe tsena be eto? Asabotsy sy alahady. Asabotsy sy alahady izay no tena hoe tsena be. Ie, izay no tena tsenan'Ambohidahy, asabotsy sy alahady. Ary inona ny hoe raha ho anay vahiny izany izao dia hoe inona avy ny azo atao eto amin'ny tsena eto, inona ny tsy azo atao eto? Humm, eto aloha tsy dia misy hoe azo atao sy tsy azo atao fa mivarotra ampovoan'ny arabe eto izany no tena hoe tsy azo atao. Ie. Tsisy an'le mitovy an'ny any aminay eto le hoe rehefa maka ety nareo dia mba mailamaila amin'ny sakaosy. Ah, tsisy an'izany ety fa ety mbola milamina raha resaka ohatr'izay dia milamina ny ety. Ie. Mahafinaritra izany, anisan'ny fiarahamonina daholo moa izany. Ie, eny ary, mankasitraka ary niresadresaka taminay. Ie. Dia iny hitantsika any ambany raha mbola hidina any tsika mety tsy ho tafiakatra eto intsony an, fa dia ataontsika kopa-tanana daholo ohatrany ry zareo any ambany rehetra any an. Ie, izay angamba aloha ny azo azo nampiseho sy notantaraina kely. Vakivakio faraparany kely ara ny kokoan'olona e. Vakivakio faraparany kely ara ny kokoan'olona hono. Hay vare. Ie. Lazaiko fa hoe mbola hiankina poteau. Anatin'izay ihany ary no hitadiavantsika ny coco anareo rehetra. Ô leretsy e, ô leretsy a. Izaho izao nefa voavaky ny mialy amin'izao dia izaho mbola tsy voavaky ny mialy. Fa dia ho vakiko daholo ihany aloha izany e. Ho an'i Vani RSM, coucou nareo dia tonga soa ety aminay. Hay ve avy ety ianareo e. Dia ny Kazara Mia a. Dia lava hono ny anaran'le tilapia be teo ry Mialy a. Hay! Hay vary. Misaotra hoe. Ie dia neny Jérôme Jérôme a, coucou a, mahafinaritra be ny fandaharana dia coucou ihany koa ho anareo. Dia neny Soa Rakotonirina a. Rakotonirainy, coucou nareo mianadahy dia ataovy coucou kely eo mamanay a sy tsiory kely a, zay mpanaraka ny fandaharana dia mazotoa daholo. Dia zay tsara vitana farany moa zany no vakintsika ny coucou any a. Iza ary ny tsara vitany? I Eliza Nomena, coucou nareo dia ataovy coucou anay rehetra ato an-trano ao dia coucou kely daholo. Bye bye. Zay zany le ato aloha zay babay zay fa mbola tsy avy aty aminay a. Dia zay ihany koa ny teny entinay hamaranana ny fandaharana ho an'ny anio a. Dia ankasitrahantsika rehetra izay niaraka taminay tsy tapaka nitety an'i Beipasy a, niakatra Soamanandrariny a, niakatra Mahazo a, dia ety Ambohidahy. Ie! Dia mirary soa a! Rahampitso zoma mahafinaritra miaraka amin'i Karenjy a! F'inona hafa indray no entina anao? Ie! Coucou! Ie! Fatanana ho an'ny zanakay any am-pianarana dia ho an'ny vadinay any am-piasana sy ny zanakay. Dia mazotoa nareo. Izany, ie! Tsika rehetra. Zay ary. Manao veloma ho amin'ny rahampitso indray dia mirary soa. Bakely daholo.